Autostore Alarbi vous présente Mécamag. No tanterahana ny alahady faharoa ambin'ny folo ny volana May lasa teo ny andiany voalohany eo amin'ny fiadiana ny tompon-dakany Madagasikara ny Taranjakarsiny ny 7 ity lalao ity izay no tanterahana tetsy amin'ny circuit SRK Imersetousk izay efa mahazatra antsika. Marobe ireo mpandray anjara tamin'ity andiany voalohany ity ka nahatratra 20 izy ireo ary nizara ho sokajy 3 dia ny 7 teo amin'ny sokajy minime, 7 teo amin'ny sokajy junior ary 10 kosa teo amin'ny sokajy élite. Nahitana mpandray anjara vaovao isa-tsokajiny teto amin'ity première manche ity. Isan'izany ny teo amin'ny sokajy minime izay nahitana ireo poussin toa ny Roy, Yandi ary Ivan. Amin'ny maha poussin azy izay dia tena mbola kely ireto mpifaninana ireto. Kanefa na izany aza dia tena nilalao tsara mihitsy teo anatrehandreo mpifaninana aminy ary nahavita hatramin'ny farany lalaoany. Teo amin'ny sokajy junior kosa indray no nisany Francesco izay sambany koa nandray anjara tamin'ity lalao ity ary Erwan teo amin'ny sokajy élite. Nisany koa ireo mpanamory izay niova sokajy toa ny Alan Laikam. Raha tamin'ny taona lasa iny izy tao amin'ny sokajy minime dia izao izy niakatra sokajy izao. Raha ny teo amin'ny fizotry ny lalao kosa indray dia tsy niova fa nisy ny essai chrono izay nahafahana nandahatra ny position an'ireto mpifaninana ireto ny départ première manche. Hojerevantsika kosa ary ny vokatra isa-tsokajiny. Teo amin'ny kategoria minime no anomboantsika azy. Tao aorianany essai chrono dia nametraka avy hatrany David ka izy no teo amin'ny pole position tamin'ny départ. Vao nanomboka dia combat be ny teo amin'ny Randis David, notazomin'ny Randi avy hatrany ny loha laharana teo amin'ny premier tour. Amin'ny topo faharoa kosa dia voafony indray Randi ka notarihany David ny lalao, notazominy hatramin'ny farany izany. Niezaka ihany Randi fa tsy nahatratra intsony. Nanaraka moramora kosa i Lyon ary nizotra ny lamina fa tsy nisy nanelingelina. Ary teo amin'ny larana fahatelo no misy azy teo amin'ny première manche. Irial mitondra ny karta larana fahaenina amin'ny sivifolo no teo amin'ny larana fahaefatra.
mizotra ny lamina kosa iroy izay mbola vaony manavao ny lalana sy ny kartany. Tsy naharaka kosa Iondy sy Ivanina fa dia tratra toro iray izy ireo. Tsy naninona taminy anefa izany fa mbola lava ny lalao e. Teo amin'ny kategoria junior ndraiky kosa ara dia spectacle be mihitsy. Tao aorian'ny essai chrono dia Inatan no teo en pole position tamin'ny départ. Vao nanomboka ny course dia lasa kely Inatan ary narahany Ioanna kaikely. Nifampisongona teo izy roa lahy ireto nandritry ny toro anankifito. Teo amin'ny virage farany no nisongonany Ioanna azy ary Ioanna zany no teo amin'ny larana voalohany ary Inatan mazava ho azy no teo amin'ny larana faharoa. Mizotra hatrany ihany koa i Fitsi teo amin'ny larana fahatelo. Maro kosa no niezaka nanenjika somary voabana kely tamin'ny départ raha nipitika ny godiaran'i Raphaël ka somary nanrelingelina ny tao aorianany. Alana kosa dia tsy nahitana teny fa nizotra mpilaminana na dia teo aza ny karambolage kely teo amin'ny Francesco sy Maevatsiny ka tsy afaka nandeha intsony. Julia kosa dia nanana olana mekanika teo amin'ny toro farany. Teo amin'ny kategoria elite kosa-indray ary tao aorian'ny essai chrono dia i John no teo amin'ny pole position tamin'ny tour de formation. Vao nanomboka ny départ dia notarian'ny Nathan Baumann ny lohany ary narahany Ioanna kaikely izany. Niady be tokoa ny tao aoriana nisy an'i Tommy sy Jessie ary John ka lasa i John no teo amin'ny larana fahatelo raha i Tommy sy Jessie mbola nifampitady iny. Tsy nanaiky izany i Tommy teo amin'ny toro faharoa fa dia nilozany indray John ka mba be hatramin'ny farany azy roa lahy ireto ka teo amin'ny arrivé dia i John no tafiditra aloha ary teo amin'ny larana fahaefatra no nisy an'i Tommy. Jessie raha niezaka nianatratra ny Tommy dia teo amin'ny larana fahadimy nisy azy. Ny fanjevo no tao aoriana satria dia samy niezaka avokoa ny rehetra ka imeza ny tafavoaka teo amin'ny larana fahaenina na raha ny Erika sy Enzo. Ianna Sirine ary Jean Carbonel dia nanaraka mora ny ritma ny reto mpanamory teo aloha ireto. Na izany azy tsy lavitra akory no nisy azy fa akaiky kely teo.
complète pour tout type d'achat de moto. Un espace de 2 ateliers de SAV, un large panel d'équipements et d'accessoires s'offre à vous. Distributeur dans toute l'île des marques Husqvarna, Sim, CF Moto et BMW. Motostore est représenté par 8 points de vente. Venez visiter notre showroom à l'Arby. Motostore, l'univers des motards à Madagascar. Izay nivokatra teo amin'ny première manche fandeha hojerevantsika indray ary ny teo amin'ny pré-finaly isan-tsokajiny. Eo amin'ny sokajy minima ihany no hanomboantsika azy. Vao nanomboka ny lalao dia lasa avy hatrany i David ary dia notazominy hatrany farany lohany. Mazava ho azy izany fa mbola izy ihany no teo amin'ny larana voalohany raha mbola izy ihany koa no teo amin'ny première manche. Nanenjika azy tao aoriana i Rondi fa tsy nomeny lalana intsony ary tsy nahita hirika mihitsy ka izao lasa faharoa izao. I Lion koa no nanenjika ny Rondi mafy fa tsy nahazo fanolozan'ny Rondi alavitra be mihitsiny. Rial raha teo amin'ny larana fahadimy tamin'ny etape voalohany dia niakatra teo amin'ny larana fahaefatra kosa izy teto raha nisongona ny Roy. Ka i Roy izany no lasa nilatsaka kely teo amin'ny larana fahadimy. Nivadika ihany koa ny lalao teo amin'ny Ivan sy Andy raha teo amin'ny 7e position i Ivan tamin'ny dingana voalohany dia miakatra eo amin'ny larana fahaenina izao ary Andy no teo amin'ny larana fahafito. Miady be tokoa ny lalao teo amin'ireto sokajy minimum ireto fandeha hojerevantsika indray ary ny teo amin'ny Zala Junior e. Vao nanomboka dia Johanna nitondra ny baolina raha ny Nathan sy Mahary akaiky avy ao aoriana. Tao amin'ny 3e tour anefa raha Johanna sy Nathan nifampitady iny no nitsofohan'ny Mahary moramora teo anoloan'izy roa lahy ireto tao anatin'ny virage. Tariny Mahary hatramin'ny farany anefa izany lohan'izany ka izy ny voalohany teo amin'ny pré-finaly raha toa ka fahaefatra izy tamin'ny dingana voalohany. Johanna kosa indray variana ny fampitana tamin'ny Nathan no lasa teo amin'ny larana faharoa. Ary Nathan izay mbola avitady lalana tao aorianan'ny Johanna dia voasonginy Francesco indray teo amin'ny ady farany ka very tamin'ny ora farany izy ary lasa teo amin'ny larana fahaefatra raha toa ka i Francesco izany no teo amin'ny larana farany tamin'ny dingana voalohany no lasa eo amin'ny larana fahatelo. I Fity izay niezaka nitazona ny 3e place ny tamin'ny dingana voalohany no lasa nidina kely eo amin'ny larana fahadimy. Niezaka ny anenjika ihany i Rafael izay sendra ny sakamainty tamin'ny dingana voalohany kosa no lasa eo amin'ny larana fahaenina.
I Julia sy Maevatsiana kosa dia nizotra ny lama tsy nisy nanelongelona na izany azy somary midina kely ny laharany fa tsy nampaninona azy ireo izany fa mbola ho avy ny finale. Ialana kosa niazaka mafy fa noho ny olana teo amin'ny kartany dia tsy tafiditra ny arrivé izy satria nipitika koa ny kodiarany. Nafana dia nafana ny teo amin'ny ireto skady junior ireto fa andeha ho jerevantsika indray arany teo amin'ny skady elite. Ny famadika tanteraka ny vokatra teto, tsy nisy angitsitsy teto fa dia niady ny lalao. Dia nanomboka aloha dia notariany nataony baolina ary narahany John akaiky kely izy teto. Deuxième tour anefa dia lasa i John ka tsy nahita lalana intsony i Nathan. I John zany mazava ho azy ny teo amin'ny lalana voalohany raha teo amin'ny troisième place izy tamin'ny dingana voalohany. Nathan kosa raha nitondra ny lalao tamin'ny dingana voalohany no nidina eo amin'ny lalana faharoa. Tommy raha teo amin'ny lalana fahaefatra izy teo aloha dia izao niakatra tao amin'ny lalana fahatelo izao na izany aza tsy mora ny nahazony fa tena combat be mihitsy a. Eroanina kosa ary raha teo amin'ny lalana faharoa teo amin'ny dingana voalohany dia somary niemotra kely teo amin'ny lalana fahaefatra amin'ity pré-finale ity. Nahitana fivoarana ihany koa Eric raha tao amin'ny 7e place izy teo aloha dia niakatra teo amin'ny 5e place izy izao na dia nisy accrochage kely aza teo aminazy sy Mejy ary tsy afaka nanohy intsony Mejy raha nahitana olana teo amin'ny kartany. Combat be ny teo amin'ny Jessie sy Iana satria dia fotoana fomonja no elanelana roa lahy ireto. Nizotra ny lamy ny Enzo sy Irine ary Jean Carbonel na izany aza samy niezaka avokoa izy rehetra. Toy izay ara ny vokatra teo amin'ny pré-finale ho an'ny Satsokajiny fa tsy ho lava resaka isika fa ho aroso avy hatrany ny dingana famarana teo amin'ity première manche de championnat de Madagascar ity. Ny sokajy minima ihany no anomboantsika azy vao nanomboka dia combat avy hatrany teo amin'ny arrondissement notariany Randiny lohany fa teo amin'ny 3e tour farany no nandaozany David azy ka noho izany dia David izany no nandrobaka ny amboara tamin'ity sokajy minima ity. Nitady lalina mafy ihany koa i Randy fa tsy nahita hirika intsony ka dia nipetraka teo amin'ny 2e place izy tamin'ity finale ity. Aujourd'hui, j'étais 2e et la dernière fois, j'étais toujours premier, à part pendant le trophée, mais
Mais ce que j'ai appris pendant le trophée, il faut jamais sous-estimer ses adversaires. Mais je félicite quand même tous ceux qui étaient dans ma catégorie et je remercie aussi ceux qui ont préparé mon kart. Mais la prochaine fois, je tenterai d'être premier. Mais c'est toujours du sport mécanique, alors je peux pas rester premier pour toujours. C'est du karting. Lion kosa nanaraka sy nitazona trano mitoerany mba tsy ho very ka izy zany tafapetraka teo amin'ny larana fahatelo mazava ho azy. Oui, c'était bien, mais j'étais troisième. Mais à la prochaine course, je vais essayer de faire mieux. Et aussi, je félicite aussi tout le monde, même l'avant-dernier, le dernier, et même ceux même pour les KT et les élites. Et je remercie aussi le mécanicien d'avoir réparé mon kart parce que tout à l'heure, il a fait un petit problème pendant les virages. Niakatra teo amin'ny larana fahaefatra i Rialy, ilay mpanamory mbola voasambana nandray anjara teo amin'ny sokajy poussin. I Rialy no tafalatsaka teo amin'ny larana fahadimy. Première course QR, t'es Nafita 4e dans le classement général, t'es Nafita 1er dans le micromax. Les minimax à Telro, moi, belle. Manana écart qui s'appelle Nat et c'est ça qui a tchatchara et tout. Niakatra teo amin'ny larana fahaenina i Andy ary narahany Ivanina moramora tao aoriana. Tsara fa mettre bien le karting. J'aime bien faire le karting, c'était bien de faire la course. Si mon grand frère m'a bien encouragé, j'ai pu faire la 3e place. Je suis heureux de vous rencontrer dans cette compétition de karting. Même si j'ai terminé 2e, je félicite quand même tout le monde. Mais je remercie surtout mes mécaniciens qui m'ont aidé et me laisser faire la compète. Je les remercie du fond du cœur. Raha nivokatra teo amin'ny sokajy junior kosa indray ary nojerena dia lasa avy hatrany i Mahary raha vao nanomboka ny lalao. Tsy nahita hirika mba hisombonana intsony eo anina fa dia tery ny lalana. Combat be hatramin'ny farany ny azy roalahy ireto ary nanome spektakla be ho an'ny mpijery izany. Tafavoaka teo amin'ny lalana voalohany noho izany Mahary ka izy ny tompon-daka tamin'ity andiany voalohany ity. Le tsara le izy dia surtout tamin'ilay deuxième manche fa satria tamin'ilay deuxième manche navita tonga premier dia nisy problème kely tamin'ilay première manche fa satria mifandona niaraka amin'ny Francesco fa tsy nanino iny dia sinon nandeha tsara le course androany. Saotra ny mécano fa satria zareo nanao les réglages an'ilay kartako dia misongana amin'ny olona rehetra amin'ny équipe anay ny soutenir. Johanna kosa ny teo amin'ny larana faharoa. Entre Nathan, Mahar, Francesco et tous les autres pilotes et j'ai bien aimé cette course.
Non, je n'ai pas eu de difficulté avec le kart, il a bien avancé et oui, c'était bien. Na izany aza tsy nanaiky koa iny ataony teo anatrehan'izany fa dia niezaka ny anenjika ary nanakaiky mafy any eo aniny izy fa tsy tafavoaka tamin'ny ora farany. Francesco kosa niezaka nitazona ny toerany tamin'ny pré-final fa tsy voatazona intsony ka teo amin'ny larana faha-efatra no misy azy tamin'ity final ity. Tsy nanaiky koa i Rafaela fa nanenjika mafy ary niakatra teo amin'ny laharana faha-5 raha nananana olana teo amin'ny kodiarana sy teo amin'ny laharana faha-9 izy teo aloha. Nanaraka sy nizotra ny lamina koa sy Fiti fa tsy nahatratra ny teo aloha intsony aloha ka teo amin'ny laharana faha-9 nisy azy tamin'ny final. Na izany azy mbola lava ny saison ka tsy kivy izy. Raha tojo olana teo amin'ny kodiarana kosa ary alanina teo amin'ny dingana pré-final dia nanenjika mafy tamin'ity final ity ka izao tafapetraka eo amin'ny laharana faha-7 izao. Tsy nahitana komba intsony teo amin'ny Maevatsina sy Julia fa dia nizotra ny lamina ary izy roavavy reto no namarana teo amin'ny Skadzi Junior. Idirantsika avy hatrany ary ny teo amin'ny Skadzi Elita fa tsy andry ely intsony sika. Tsy nisy lalana intsony teo anoloan'ny John fa dia takona tanteraka hatramin'ny farany. Tafapetraka teo amin'ny lalana voalohany izy noho izany ary izy no nandrobaka ny amboara tamin'ity andiany voalohany ity. Nafinaritra hatramin'ny voalohany satria tonga dia nahazo pole position aloha tamin'ny essai chrono. Niady be teny an-dalana satria faux départ ny pré-final dia dépassen'ny olona anankiefatra be zao. Dia niady teny dia nafinaritra fa hita daholo ny réglage androany na châssis na pneumatique na moteur. Dia pré-final aloha efa naresy pré-final dia avy eo mbola naresy final ihany. Nafinaritra. Oui, tena fisaorana lehibe dia lehibe ho an'ny mpikarakara, indrindrindra ho an'ny directeur de course sady izy koa no présiden'ny commission karting. Tena navita mihitsy izy satria tamin'ity indray mitoraka ity nitombo ny kategoria, nitombo ny isan'ny mpilalao ary efa hitantsika efa ny niveau amin'izao fotoana izao dia efa avo dia avo tokoa na amin'ny pilote na amin'ny matériel dia mbola ho ela velona foana ny karting. Eroanina sy Nathan ary Tommy kosa mbola niady mafy tao aorianan'ny John ary nifampitana mandra-pahafatotry ny lalao. I Eroanina no tafavoaka teo amin'ny laharana faha-2 raha tany amin'ny laharana faha-4 izy tamin'ny pré-final ary Nathan kosa no nidina teo amin'ny laharana faha-3. On remercie tous les organisateurs qui ont organisé la course. C'était un combat vraiment difficile avec Nathan puisque John est déjà parti devant, puis avec Nathan c'était vraiment combat et sur la ligne droite à l'arrivée il a failli, c'était quand même assez limite. Sinon c'est tout. Au niveau mécanique on n'a eu aucun problème. Le matin juste les pneus glissaient vraiment beaucoup mais sinon ça pouvait aller. Leur course s'est bien passée du début jusqu'à la fin. Je trouve que c'est une bonne planification pour l'année 2019. Un peu à cause juste après le virage, j'ai pas trop de vitesse, mais ça pose aucun problème. Au moins j'ai terminé la course. Pour l'organisateur, je le remercie beaucoup d'avoir organisé une course vraiment phénoménale pour le début 2019. Tout le monde a bien participé, tout le monde a aimé cette course, je parie. Pour moi, je suis parti avec eux, j'aime bien. Erika Sensout kosa dia nisisika nitady lalina mafy tao aorianan'ny Tommy fa tsy nahazo raha tsy teo mitovy faha-4 tsy avy-tany lalao.
Nandamina mora fotsiny eo any ny tao aorianan'izy ireo lahy ireto ka na izany aza tafapetraka teo amin'ny larana fahenina izy. I Jessie kosa dia nizotra tsy nisy nalelingelina nandritra ny finalina ka izao izy teo amin'ny larana fahafito izao. Nisosa nanaraka ny Jessie kosa Irina sy Jean ary nilahatra teo amin'ny larana fahavalo sy fahasivy. Tommy raha izy mifampitana tamin'ny Nathan sy Erwan iny no sedra olana teo amin'ny mekanika ka tsy afaka nanolo lalao intsony raha tory faefatra tsy avy tany lalao iny noho izany dia mijanona izy ary teo amin'ny larana fahafolo no nisy azy. Bon course nahafinaritra fa le finale iny moa tsy paka moteur dia 3 tours de l'arrivée dia tsy afaka nanohy intsony fa nahafinaritra fa juste iny clic iny tsy nampatsara an'ity course ity fa bon verina mafy tsika amin'ny prochaine course amin'ny juin. Misaotra ny karakara rehetrarehetra ny fédération Madagascar karting, ny ray aman-dreny, ny mécanicien, ny équipe média tonga rehetrarehetra. Tsy nisy kiva nefa ireto mpifaninana tsirairay ireto fa voasantatra am-bavarano izy ireo ka mbola hoela ny lalao e. Afa-po tanteraka mikarakara na teo amin'ny fandaminana na teo amin'ny fizotra ny lalao satria tsy nahitana korotana izany. Vita soa tsara ny course androany. Raha hitantsika teo dia tena tsisy incident mihitsy izany ny course na tamin'ny élite na tamin'ny junior na tamin'ny minime kely. Somary tara kely fotsiny zay teo amin'ny préparation vao maraina fa première course koa moa ilay izy dia natao ihany izay nahavitana azy ara-potoana. Deuxième manche indray zany zao no atao afaka ray volana dia mino aho fa izy koa pilote betsaka natevi-darana indray satria betsaka ihany teo mbola tsy tonga. Fa noho ny préparation zareo tombotra loatra ozy izy dia mananteny zareo zay ho avy anatevina ny nombre amin'ny pilote andray anjara. Dia izay ara aloha no azo natolotra ho an'ny androany fa manome fotoanantsika rehetra indray ho amin'ny herinana ny toy izao. ID Moteurs sur la route 10 vous a présenté Mekamag.